Isang Marna. De ankafaliana indray no iarahako aminao atao anatin'ny fandaharana Isany Marina eto anivon'ny televiziona malagasy. Ny fandaharana atolotro anao an'io dia iresantsika indrindra manodidina ny mpiasa eo anivon'ny ministera mponina satria vokatry ny laminara teknika amin'ny fitantanana mpiasa eo anivon'ity ministera ity dia nakarina ho ELD na emploi de longue durée avokoa ny mpiasa ECD na ny emploi de courte durée teo anivon'ity ministera ity. Isan'ny rehetra izany moa dia fanomezana lanja sy fahafaham-po an'ireo mpiasa marobe izay nisehatra tao anatin'izany ECD izany ary nianjadian'ny tepitepy sy ny aya tao anatin'izany hoe fifanekena sa tsiraikitra teo aloha izany. Nisy ny fandaminana natao teo anivon'ny ministera mponina, nisy ny laminara teknika natao ary nisy ny lalanjotra izay noraisin'ny tompony andraikitra na fitanan'izany hoe nakarina ho ELD avokoa ny mpiasa rehetra izay mbola tao anatin'izany hoe ECD izany. Tsara ihany koa ny manamarika fa nanana paikady manokana ny mpitantana ny mpiasa eo anivon'ny ministera mponina ka tao anatin'izay fampiarana paikady manokana izay nahafantarana fa misy ihany koa ireo azo lazaina hoe mpiasa mpanjakana matotoana ny fonctionnaire fantôme teo anivon'ny ity ministera ity izay efa miroso sahady amin'ny fandraisana fepetra mahakasika azy ireo ny tompony andraikitra amin'izao fotoana izao. Ho arahintsika tao anatin'ny fandaharana Isany Marina izay rehetrarehetra izay ndaoary. Isany Marina. Tebitebitra hatrany no iainan'ny mpiasa ao anatin'ny fifanarahana asa tsiraikitra ECD na emploi de courte durée. Ambana ny mety tsy hitohizan'ny fifanarahana ary ny mafesatra indrindra dia ny fahatapahan'ny karama amina fotoana maharitra. Niaina izany ny ECD teo anivon'ny ministera mponina. Nisy ny fitompoko fotoana tsindraisan'ny vola teo eo amin'ny 6 mois teo ohatra izany na 4 mois teo. Misy naharitra em-bola na ohatran'izany izay vao mivoaka ny karama. Noho izany indrindra niezaka amin'ny ministera mponina nakarina ho mpiasa maharitra ELD na emploi de longue durée ny ECD rehetra teo anivon'io ministera io. Misy fiatraikany eo amin'ny fiainana andavanandro ny mpiasa sy ny fomba hiatrehan'ny asany io fanapaha-kevitra io. Tena faly be satria ny elan'ny retana ihany vao nahazo an'le izy dia faly be mihitsy satria nitaitaina foana ianao izany amin'ilay toerana nisy anao taloha hoe sao dia ohatr'izao na ohatr'izao fa zao izany efa mba mafikisa tsara dia mba efa manantena hoe mba efa mba tafapetaka tsara. Mety tsara mihitsy satria tonga dia efa vita programme deux zany hoe izao ny atao amin'ny volana manaraka na ohatr'izao satria efa isam-bolana foana andraisina ny vola. Izany ilay nandrasana dia tonga amin'ilay nandrasana izany zao satria tamin'ny ECD misy ny fitaintainana hoe ho tapaka ve ny contrat sy ny ohatran'izany ho renouvelé ve izao izany a dia faly izany ny tena faly dia misaotra ny fitondram-panjakana izay taritin'ny filoham-pirenena sy ramatoa ministra noho ny fahazahoanay ny matricule satria dia tena faly tokoa. Ity moa izany ilay nandraisana araka ny teniko teo dia mankasitraka be dia be sy ny ramatoa ministra sy ny ekipa rehetra taritiny atao ministera anisan'ny mitotina fotsy sy nandrina masaka n'ity projet rehetra mihitsy no miova satria mety misy zavatra raikitra amin'izay hoe izao ny zavatra atao satria efa régulier izany izao ny fandraisana karama dia tsy mitaintaina intsony. Nisy tamin'ireo mpiasa ireo no niaina taona maro amin'ny maha ECD azy ankehitriny ary afaka tamin'ny aiasy ny tepitepy satria efa ELD. Sasany amin'ireo mpiasa ireo dia efa misy efa plus de 10 ans no ECD dia nitaintaina foana ary nivoalaza ny namana sasany teo dia amin'izao fotoana izao ireo olonareo izany dia efa milamina efa stable izany ny asany atao amin'ity ministera ity. Vokatr'izay nandray ny taratasim-bola bon de caisse voalohany amin'ny maha ELD azy ireo mpiasa misa 7700 eo anivon'ny ministera mponina efa eo an-dalam-pikarakarana kosa ny 5 ambiny. Ny amin'izao izany ireo ECD lasa ELD ireo izany 217 ny efa vita tanteraka fa mbola misy an'ilay any amin'ilay pipa
mbola misy 25 zay efa fa efa tsy ela tsony dia efa vyombo valefa koa ny momba ny reny zany tsy sesa dia tsony zany nyvelatsy manomboka zao rehefa vita reo 25 ambony reo zany ho an'ny avy ao amoromomany dia ny taleparitry mponina avy an-trano no naka ny taratasim-bolan'izy ireo teto amin'ny foibe ministera mponina teto Ambohijatovo. Eto zahay dia mankasitraka tanteraka satria ny tantana ny CD tao anatin'ny folo taona mahery a tsy nisitraka an'izany fahazahoana matricule izany. Mankasitraka sy mankatelina zahay satria any anivon'ny fiahiana sosialy a dia niainga atoy fotiny ny fampisitrana ny zon'ny mpiasa. Satria zahay a dia miahy ny vahoaka amin'ny ankapobeny ny mponina rehetra manerana ny nosy nefa ny mpiasa ao anivon'ny ministera dia mbola ECD-ny akamarony. Ankehitriny noho ny ezaka nataony ramatoa ministra ny mponina dia maro aman-jatony maro a no nisitraka an'izany ary ny faritra Moromania moa dia tonga tia toerana maka ny bonde kesy voalohany an'ireo mpiara-miasa amiko a ary faly dia faly zareo. Efa maro ny ezaka afa natao anefa miasa fa fahazahoana ny timy matricule ity a dia ahafahana izy ireo misitraka sy mivelatra kokoa amin'ny fiahinany fiainany ankohonany. Raha ara-pitantanana manana tombony ny mpiasa mpanjakana rehefa tafiditra ao anatin'ny emploi de longue durée na fifanarahana asa maharitra. Raha ohatra hoe indram-bola any amin'ny banky zao hanao trano na hividy zavatra dia mifananana matricule sy bon de caisse ahafahana manao antoka any amin'ny banky ary ahafahana izy ireo mivelatra kokoa amin'ny fiainany. Ary ity fahazahoana an'ity matricule ity ihany koa dia natsarana bebe kokoa ny asa satria afaka mahazo affectation koa indraindray mba mandeha any anivon'ny faritra ny sasany a fa tsy mijanona eto anivon'ny ministera ihany. Manan-danja ho an'ny mpiasa ECT ny fiakarana OLT ary fanambina petraky ny ministera mponina ho an'ny fomba hitantanana ny mpiasa zany. Zava-dehibe ho an'ny mpiasa mpanjakana ny fialana amin'izany ECT zany a ary nazahoan' zareo an'la matricule amin'zareo a ELT zao. Izay sako no miteny zany fa zao fitondrandro zao zay tarita ny andriamatoa filoha androniny rajoelona no afaka navita an'izay. Zay aloha zany isany fanatsirana mikavana be amina gestion des ressources humaines zay tato amin'ity ministeran'ny population ity zany. Ro volana teo no nahavitan'ny ministera mponina nampiakatra ny ECT OLD tsy maintsy nandalo dingana ara-teknika nefa no nahafahana nanatanteraka izany. Ny zavatra natao teto zany a dia tsy maintsy nasiana évaluation individuelle aloha ireo mpiasa ireo par direction dia natsona dia natao entretien dia rehefa vita izay a dia navoaka ny lisitra hoe ireto avy zany a ny olona afaka anaovana an'la basculement an'la ECD mankany amin'la ELD zany. Dia rehefa vita izay a dia nasiana mifournira dossier zareo a ahafahana mitraite an'la dossier andrareo a dia nalefa guichet unique ilay izy a dia nivoaka mola izy amin'izao fotoana izao. Izay zany ny démarche natao zany hoe izay traitement izay a nandritra ny roa volana teo zany. Ankoatr'izay nampakarana ny ECD OLD izay dia miditra ao anatin'ny fanavaozana ny fitantanana ny mpiasa ny eo anivon'ny ministera mponina ka manitsy ny fomba fampiasana hifanaraka amin'ny maripahaizan'ny mpiasa noraisina. Izahay ato a dia mijery an'la principe an'la atao hoe GPEC zany hoe gestion prévisionnelle des emplois des effectifs et des compétences zany hoe ao anatin'ny traitenyireo dossier satria araka la nitanaiko teo a misy la fiche de recensement na fiche de renseignement individuel dia tazanao daholo ny coordonnée an'la mpiasa ato zany a sy hatramin'ny attribution zany hoe dia hita ao koa hatramin'ny diplôme de recrutement ary ny diplôme le plus élevé. Misy olona zany recruté zay niveau bac kanefa rehefa nalaina le fiche de recensement zay a le renseignement zay a dia misy olona mahana maîtrise zany hoe zany a tokony hifanaraka tsara zany ny compétence an'la olona sy ny asa omena azy. Ato amin'ity ministera ity zany misy olona manana ohatra anankiray zany zao a misy olona manana diplôme na bac nefa izy gardien zany hoe zay tsy hifanaraka amin'la diplôme le asa. De ny inverse an'izay koa misy olona manana diplôme na CEPE nefa secrétaire dia ao anatin'izay le principe an'la GPEC zany a dia mifanaraka tsara ny compétence sy le poste zay sanyla olona dia ny effectif. Ny effectif koa hoe firy ny olona tokony asa amin'la poste anankiray dia
karena nis zany recrutement teny aloha dia avoaka zany nena le tena besoin an'le ministère manomboka zao dia zay anisany fanatsarana zay ny ramatoa ministra moa no manome toromarika rehetra dia mifanatiterana an'izany rehetra zany a dia anisan'ny fanatsarana goavana mbola tena hoe réforme zany amin'izao fotoana zao tamin'ny ministère en population etsakilan'izay manenjika ny mpiasam-panjakana matotoana fonctionnaire fantôme ihany koa ny eo anivon'ny ministera mponina paikady manokana no nahitana azy ireo izay mandray vola isam-bolana kanefa tsy mpiasa eo anivon'ny ministera mponina akory mpiasam-panjakana rehetra amin'izao fotoana zao dia fafa miditra ao anatin'ilay application de ocure izay taritiny ao ministère en finance sy ministère ny fonction publique fa no hoan'ny ministère mponina manokana dia nangataka izahay tany amin'ny ministère en finance natao version fizika ireo liste ny mpiasa rehetra manerana Madagasikara zay atao amin'ity ministère en population ity dia avy eo a tao anatin'izay dia nanaovanay a fiche de recensement na fiche de renseignement individuel dia ny confrontena ilay izy iza ny olona tena en activité ao amin'ny birao a dia ny comparenay a par rapport an'la liste avy any amin'ny ministère en finance dia ny vokany zany a eo zany ny afahana anjery hoe iza ilay tena mpiasa atao amin'ny ministère ny population le réellement en activité dia iza ilay fantôme fa misy io ato ary mbola tsy voaka moa zany fa zay zany ny fanatsarana atao rehefa vita izay rehetra izay dia iova tanteraka ny fomba hafandraisana mpiasam-panjakana eo anivon'ny ministère mponina aorianan'izao ny recrutement dia mifanaraka amin'ilay besoin ato amin'ny ministère recrutement manomboka izao zany hoe le compétence sy ilay le profil de poste dia le besoin effectif fanaraka tsara reo zay le principal'le gpec isongadiny eny anivon'ny asam-panjakana ny vokatr'izay fanavoazana rehetra mikasika ny fitantanana mpiasa eo anivon'ny ministère mponina izay vokatr'izay a dia ny productivité makany amin'ny tsaratsara kokoa dia koa ny acidité mankany amin'ny tsaratsara kokoa fanajana ny asa zany tena tadiavina satria zay mampiasam-panjakana mpiasam-panjakana eo anatrehan'izany iravina tanteraka ny disadisa matetim-pitranga eo amin'ny mpiasam-panjakana sy ny mpanjifa hiatefan'ny asam-panjakana raha ny eo anivon'ny ministera mponina manokana raha vitatra amin'ny farany ny fanavoazana ny fitantanana mpiasa nanomboka tamin'ny fampakarana ny UGT OLD mandalo amin'ny fanafoanana ny fonctionnaire fantôme ary miafara amin'ny fomba matianina eo amin'ny fandraisana ho mpiasam-panjakana izany no marina dia inona fa dia mianoka ao anatin'ny hafaliana tanteraka zany zao ary arabaina eto amin'ny fandarana ireo mpiasa rehetra zay UGT teo aloha ka lasa ULD a teo anivon'ny ministeran'ny mponina zany moa dia fandraisana andraikitry ny tompona andraikitra raha teo a zay isany hoe mitondra fanavoazana petsaka eo anivon'ny fiainana amin'ny akapobeny reto mpiasa ireto mihitsy a satria tokoa ny ministera mponina no miandraikitra ny fiahiana ara-tsosialy ary tafiditra tanteraka ao anatin'ny fiahiana ara-tsosialy a izany rehetrarehetra izany amin'ny fandarana manaraka dia loha hevitra hafa indray a no atolotra anao atao anatin'ny izany marina fa atreo aloha no manakatona ny fiarahantsika tamin'ity fandarana indray mitoraka ity amezana fotoananao ho amin'ny manaraka indray tompoko lahy sy tompoko vavy Oh, my God.